Tsy azodiny tsy hitany gaboraraka sy ny tsy fanaran-dalàna eo amin'ny sehatry ny fitrandrana renakibon-tany eto Madagasikara, manomboka any amin'ny fitaterana, ny fanondranana sy ny fanajana ny bokin'andraikitra. Teboka maro no mbola mila araimaso akaiky. Tsy mbola tafarina araka izany ny sehatry ny renakibon-tany hatramin'izao fotoana izao. Tsy misy afa-tsy 70 ihany atreto ireo taratasy fahazaon-dalana hitrandraka renakibon-tany no miasa raha toy ka manodidina ny 500 ireo manan-kery saingy mbola mila asim-panavaozana. Tsy mbola afaka miroso amin'izany fanavaozana ireo antoto taratasy ahafahana mitrandraka izany ankilan'ireo mpandrara noho ny tsy fisian'ny didy fampiarana mahakasika ireo fepetra rehetra izay noraisina teo anivon'ny filan-kevitry ny ministra. Le izy ange tsy hoe ny mahafa-po anay na ny tsy mahafa-po anay, fa inona ny mahatsara an'ity firenena ity? Inona ny mahatsara ny sektera? Satria ny mpandrara dia ao anatin'ny firenena sy ao anatin'ny sektera. Izay no jerena, fa tsy hoe ny mety amiko na ny mety amin'nykoto. Misy teboka maromaro ao anatin'le izy ka. Misy teboka maromaro ao anatin'le izy. Ohatra, misy ny substance azo atao kretoka, misy ny substance tsy azo atao kretoka. Ohatra, misy ny eo amin'ny resaka transformation sy ny rehetrarehetra hoe mahazo abattement zany eo amin'le lafiny araketra. Izany rehetrarehetra zany inona ny atao hoe transformation? Tsy manao transformation ve zany reo lapidaire transforme andreo vato karekare be mivoaka avy any anatin'ny tany lasa bolona boribory sy isan-karazany? Fa ny ataontsika hoe transformation ve zany de zay mamoaka produit fini any aisika ao anatin'la izy? Zany rehetrarehetra zany mila miseu situer ny rehetrarehetra ao anatin'la izy. Reny conseil de ministre rehetra nandraisina tato ato reny mahakasika any reny tebontany tena tsara. Faroviana le décret d'application ndreny no ampiarina any ny fanontaniana mipetraka. Ary raha ho ampiarina le décret d'application ho raisiko ohatra zao mahakasika an'le volamena, raha hoasianao droit de sortie na 20% ve de isy anao zany? Isan'ny lahadinika ny anivony antenin'ny miram-pirenena ao anatin'ny fotoam-pivoriana manaraka ity ny mahakasika ny code minier. Vola antapitrisany maro araka izany no very noho ny tsy hivoahany ity code minier ity raha ny fanazavana. Tamin'ny mbola tsy gelé ny permis a de nampiditra $8 million teo ny resaka frais d'administration minière fotsiny. Amin'izao fotoana izao permis 5 ambin'ny folo sisa ngeny eo ny ho an'ny PRE ny PE quelque permis Pierre moa de efa tsisy sony mihitsy ny nao raiky la sisa karazany. Marina fa hiditra ho anatin'le fanavaozantsika sisa karazany. Rovina zany reny conseil de ministre rehetra nandraisina tato ato reny ny mahakasika any reny kibontany tena tsara. Fa rovina le décret d'application ndreny no ampiarina any ny fanontaniana mipetraka. Ary raha ho ampiarina le décret d'application ho raisiko ohatra zao mahakasika an'le volamena, raha hoasianao droit de sortie na 20% ve de isy anao zany? De eo zany tsika rehetrarehetra misy zany ny zavatra mifampiankana tsy maintsy jerena foana amin'le tombontsoa an'le firenena. Raha te handroso sika, raha ti tsika le handroso ho anatin'la izy. Andraikitry ny fanjakany ny mampafantatra ny lalàna feny fitrandrana renakibon-tany. Ny fanjakana ihany koa no manara-maso ireo mpitrandraka antsokosoko izay miteraka fahavoazana ho an'ny mpona sy ny tontolo iainana manodidina ny toerana hitrandrahana. Mialohan'ny fitrandrahana, misy ny fanomezan-dalana tsy maintsy eo ampelatanana toy ny fahafahana mikaroko na ny permis de recherche ary ny fahafahana mitrandraka na ny permis d'exploitation.